Vonona daholo ve nareo? Yo! Efa vonona izahay, vonona daholo ve nareo a? Yo! Tonga soa daholo zanagasikara, mbola ao ve nareo resadresaka tafatafa momba fiainan'olon-droa indray tsika hianatra hiaina isika mianakavy, ampianarina indrindra ilay atao minono, tsy maninona fa averina foana ilay satria misy moa izany ianareo ny namana vaovao. Ohatran'ny lava loatra izy izany, bota loatra. Ito angamba mety kokoa. Isika dia mila mianatra miaina. Mba misy manao an'ilay méditation ve tsika rehefa ilay amin'ny maraina? Tsara ange ilaintsika izany e, na ho an'ny lehilahy na ho an'ny vehivavy. Ny vehivavy mba mianatra kotrana kegel, manao kotrana kegel, manao libido. Ny lehilahy mihazakazaka isaka maraina ialahy mba hampikoriana ny rà. Eo ihany koa ilay manao kotrana kegel ary ambonin'izay ihany koa mba manao ilay régime sakafo ialahy. Mba ataovy izany tompoko mba hahasalama ny vatanao aloha voalohany indrindra fa tsy hoe rehefa ialahy no mikotrana na indry no mikotrana dia lasa mamanareo no lasa salama. Ny vatanao no salama voalohany indrindra. Vita izay ny hikotrana anao dia ilaina isika jereo tsara fa iny mampasepotra ihany koa ange isika rehefa ao anatin'ilay fientanana mahery vaika iny e. Ilaintsika izany ilay mba mianatra mifoka aleha satria eo tsika izao rehefa miaraka amin'ny madama ah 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 tsy hay ny sasa lasa ah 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 lasa ny tokony ah lasa o lasa e lasa eh. Mila mianatra an'izay koa izany tsika rehefa ilay hoe mandeha ilay izy izao rehefa mankafy iny tsika dia Jereo tsara fa misy fientanana tsara tarehy azontsika amin'izay fotoana izay. Inona ihany koa manaraka ho an-dry kalapiso kely a, rehefa ilay hoe hinono ndry, hianatra hianatra hinono izany ndry, ity mantsy ilay vidéo antsika izao. Rehefa ilay hoe tafiditra any anatin'ny vavan-dry ilay izy a, samy manana ny tiany, tsy voatery. Mifampiresaha foana ianareo anankiroa hoe tiana ataovy ilay izy sa tsy tiana, raha tsy atao dia samy mifanaja fotsiny izay zavatra tiana no atao. Fa raha ohatra ndry izany ka hoe mazoto hinono dia rehefa ohatra hoe kaloha ohatran'ny ngeza loatra izy izany, ahenantsika kely aloha ny rivotra. Izay angamba mety. Fa somary tsy maintsy ataontsika lavalava ohatr'izao. Dia ndry izao rehefa ilay mampiditra ilay izy. Somary atao mihena. Mifoka zavatra ohatran'izay izany ndry. Mila mianatra manao an'izay izany ndry a, mba hampientana hahafinaritra ny ramose. Miresaha foana ianareo anankiroa. Ho an-dry koa kely kely moa raha tsy mazoto ndry miresaha hoe izaho tsy tia an'ilay izy, tsy maninona fa afaka ajanona ilay izy. Fa izay somary ataovy somary mihena tsara ohatran'izay mihitsy ilay hain-dry ao, ilay vava ilay somary mihena ilay lazaiko teo. Dia rehefa mamoaka an'ilay izy ohatran'ireny manao ohatran'izay dia misy fahafinaretana azon'ny ramose amin'izay zavatra izay. Eo ihany koa nanazavako tany aloha tany, averiko aloha. Ity izao misy an'ilay lohany kely ohatran'izao eto, ity ilay lohany kely dia ity ilay tahony ambany. Dia jereo tsara fa ataovy amin'ilay molony kely eto amin'ny eto amin'ilay molony kely ito fotsiny ange no ataon-dry miakatra mihitsy. Rehefa ilay iny sisiny kely amin'ny iny amin'ny manodidina kely io fotsiny no ataon-dry dia jereo indray fa misy fahafinaretana tsara tarehy iny avy eo. Dia rehefa ilay eto amin'ny lohany kely eto fotsiny no ataon-dry afaka apelipelikin-dry amin'ny lela ohatr'izao ilay izy. Arakaraka izay tian-dramose eo hoe ohatry ny ahoana ny tian-dramose, izay itiavan'i ramose an'azy, mifampiresaha foana ianareo anankiroa na afaka ahodin-dry. Ataon-dry ohatran'izay, eto amin'ilay lohany kely, misy an'ilay lohany kely eo ambony mitokana kely io fotsiny ilay eto ambony eto, dia izay no ataon-dry. Misy fahafinaretana tsara azon-dramose amin'izay zavatra izay. Mazotoa.